Androany kosa dia nisy ny fihaonana nafahana niady-hevitra makasika ny fampandrosoana nokarakarain'ny teo anivon'ny sampandraharaha ankapobeny misahana ny fampandrosoana fotoana izay nihainoana ny feon'ireo manam-pahaizana eo amin'izay sehatra izay taorina ny fanadihadiana momba ny fampandrosoana izay nitanterahana tany anivon'ny faritra 5. Faritra 5 dia ao anatin'izany Boeny, Analamanga, Vakinakaratra, Ramoromania no nanatanterahana ny fanadihadiana mikasika ny fampandrosoana nandritry ny roa taona. Tamin'ity Androany ity dia nifantoka tamin'ny fandraisana toro-lalana avy amin'ny manam-pahaizana avy amin'ny sehatra samihafa amin'ny fatoan'ny fihaonana izay nikarakarain'ny sampandraharaha ankapobeny misahana ny fampandrosoana ao anatin'ny primature lefitra misahana ny fampandrosoana sy ny fanajariana ny tany. Maro dia sakana fa anisan'ny trandrahanay zany dia ray aloha mikasika an'ilay hoe inona ny toro-lalana nampiarina hatramin'izay mikasika amin'ny planification na développement hoe nisy be tabely natao mpiarana nandritran'izay 10 taona lasa dia inona ny sakana tsy nahatonga an'ilay fampandrosoana araka ny tokony izy. Dia faharoa ny fanadihadiana faharoa anisan'ny sakana nijerena dia hoe amin'ny maha-olona ny malagasy inona ny tsy nijerena zany hoe amin'ny fomba ahoana ny fomba mpiarana sy indrindra ampidirana ny hoe maha-malagasy amin'ilay fampandrosoana fa tsy manao dikavilana na koa makatahaka fotsiny amin'ilay resaka fampandrosoana zany. Mivoatra tao anatin'ity diniko ity fa maro ny sakana mipetraka amin'ny fampandrosoana isam-paritra eto amintsika. Anisan'ny olana misongadina tao anatin'izany momba amin'ny fitantanam-bola. Anisan'ny sakana amin'ny fitantanam-bola amin'ny lafiny roa. Voalohany aloha amin'ilay fitantarahana an'ilay vola. Dia raha malary hitantsika moa amin'ilay fanadihadiana fa ny enti-manana hatramin'izay dia ny vangonga amin'ny toerana iray. Izay anisan'ny olana tamin'ilay fampandrosoana, anisan'izany ny vola. Dia izay nefany tsy nametraka ny mahatompona andraikitra n'ilay faritra izay nandefasana n'ilay vola fa pindrana ilay olona tamin'ilay fotoana izay fa tsy tompo. Izay mahatonga n'izy hoe izay ny maha-olana. Olana amin'ny lafiny hoe tsy ampy satria izy vola avy any ampovoany fa hoe olana koa amin'ilay fomba hitantanana iny vola iny izay voarainy satria tsy mahatsiaro teny izy hoe anazy iny vola iny fa vola nentina avy any ampovoany tany zany. Ny andrasana amin'izao fizarana traikefa sy fatinihana zao dia araka ny resahana teo maromaro ny tompona andraikitra atao tafavory eto. Anisan'izany zany ny olona izay ao anatin'ilay hoe CND hoe comité national de développement. Dia raha malara fa ny fanjakana zao dia manao sehatra sy iray izay mamolavola ny fomba tetim-panorona mikasika fampandrosoana ka mino fa niady-hevitra sy ny fanakalozan-kevitra vokatry le fanadihadiana natao dia isy fakana amin'ilay fomba fanatanterahana sy fambonavolana izay tetim-panorona ho avy amin'ny fampandrosoana avy amin'ireo olona izay tonga eto reto. Ny ametrahana tetim-panorona mahombo amin'ny fampandrosoana ary afaka ampiarina aoriana ny tanjona napetraka tamin'ity dinika ity izay nadraisan'ny tompona ndraiky mpanjakana, mpampianatra, mpikaroka avy amin'ny arina avy amin'ny fiarahamonim-pirenena.